Ny antony anankiray ny mahatonga ny zanak'Andriamanitra resy dia mandeha amin'ny lalana tsy natao ho alehany. Hoy ny Baiboly, Jaona toko voalohany, ny andininy voalohany sy faharoa, Ary tonga tamin'i Jona zanak'i Amitay ny tenin'i Jehovah nanao hoe, Mitsangàna mankanesa any Ninive. Aiza no nanirahana azy? Any Ninive ny tokony direction-ny. Ilay tanàna lehibe miantsoa ny amin'ny hamelezana azy, fa tafakatra eto anatrehako ny faharatsiany. Nefa Jona nitsangana handositra ho any Tarsisy. Aiza no tokony handehanany? Fa taiza no nalehany? Tarsisy. Dia tonga amin'izay ny rivotra mahery teo ambony ranomasina. Rehefa latsaka tao anaty sambo izy. Raha any Ninive no tokony handehanantsika, aoka tsy ho hita ho any Tarsisy any intsony zasy ianao. Na misy business aza any Tarsisy, rava foana ianao na ahazoanao millions sy milliards ary eo. Na hananganan'ny olona trano ianao any Tarsisy ranabavy, potika foana ary hitomany ianao. Hoy aho hoe tsy maintsy hitomany ianao ary hitomany an-dranomaso ambara-pahatonganao tsy ho hisy ranomaso intsony. Fa ny luxe any Tarsis tsy hahasoa anao mandrakizay. Aleo tsotsotra aty Ninive toy izay confort any Tarsis. Fa azo antoka ny miaraka amin'Andriamanitra. Nisy madama anankiray indray andro mpino tato anatin'ny fiangonana. Nilaza tamiko izy hoe misy olona zay, misy namako zay miantoka anakahy dada. Namana wa sa sipa sa vady sa lehilahy sa inona? Hehe dada tsy dada wa. Tsy zay fa iza marina? Ah miaraka amiko izy io. Manambady izy io sa tsy manambady? Tsy haiko satria le olona mipetraka any Comores manko. Mandalo izy ny aty. Manambady sa tsy manambady? Tsy haiko, tsy haiko. Tsy hainy ony. Nividianan'io olona io tany izy. Nananganan'io olona io trano izy. Dia eo amin'ny resaka compteur amin'izay ny anelingelenany an'ahy isaky ny alarobia io. Milahatra isaky ny alarobia eo izy. Dada tsy mety tafiditra ny compteur. Inona ny irarahiko ny compteur anao tsy tafiditra any? Fa io olona io mila ialanao. Mazava sa tsy mazava zany? Aiza zany misy an'io madama io? Any Antarsisy izy no mangataka hoe mba hiditra ny compteur-ny. Tsy raharahako na tsy na ho trongisiny commune-nao tranonao tsy raharahiko. Fa ianao no ilain'Andriamanitra fa tsy ny tranonao hitsangana. Raha hanangana trano any Tarsisy ianao very any ianao. Aleo manofa trano aty Ninive rahalahy sy anabavy malala. Aleo célibataire aty Ninive toy izay miaraka amin'ny vadin'olona any Tarsisy. Aleo célibataire poritra te hanambady fa miaritra aty Ninive. Toy izay miaraka amina vadin'olona any Tarsisy. Metimety ny fiainanao. Tsy maintsy hitomany ianao rahalahy sy anabavy a. Hanenina sady hijaly mafy ianao. Aleo avy mahantra vao manankarena toy izay vao avy metimety vao midina ianao rehefa avy eo. Izay mahatonga ahy miteny aminao, aza mankany Tarsisy rehefa irahana ho any Ninive. Ao sa tsy ao? Be dia be ny zavatra mampanjary any Tarsis, fa aleo lavitra mijanona ato Ninive. Ninive ato amin'Andriamanitra. Tarsis any amin'ny lalana falehan'izao tontolo izao. Midira lalina ato amin'ny Tompo. Meo Azy manontolo ny fonao. Aza misabaka izany. Sady ato amin'i Jesosy, ato amin'izao tontolo izao. Tsy mahita tsirony amin'izany ianao. Mandre anah ve rahalahy sy anabavy? Tsy fantatro ny fiainanao anatin'ny olona ao. Enao mahafantatra azy tsara. Enao ihany dia mahafantatra hoe ho resy enao. Tsy mila prophetie izany. Enao ihany dia mahafantatra raha ilay fiainanao iainanao hoe handresy enao sa resy. Mizotra mankaiza io? Fantatrao izany. Aza mieritreritra ianao ho tonga any Diego. Tôbila andehananao tôbila mankany Antananarivo. Enao efa akaikin'ny manerinerina dia mbola courage foana hoe efa akaikin'i Diego aho. Ny antsika efa mahitsy eo, efa manomboka tena mila tsy ho tantinao dia hozy enao hoe hihinana sakafo ary amin'ny DS Mandoky aho rehefa tonga Diego. Andeha Andramena, andeha amin'ny plage Andramena. Enao efa tonga eo amin'ny Jovena Talata maty, mbola falifaly foana hoe akaiky Diego. Misy karazan'olona ohatr'izany. Courage ery nefa olona ho very io. Rahalahy sy anabavy a! Ankafizo ny Ninive anao. Na mafy na mora, na mangidy na mamy, nenao io. Jesosy tsy manary anao izany. Ankafizo ny Ninive anao. Tiavo ny fiainanao. Sasany te hanolo vady, hitady vady any Tarsisy fa aleony ho vadiny any Ninive eo. Satria tsisy vola ve le vadinao aty Ninive ho arinao hitady vady any Tarsisy? Ho soloinao? Ho soloinao io rahalahy? Ranabavy, rahalahy? Misy vehivavy manja marobe any Tarsisy any. Sa tsy izany rahalahy? Ianao anie izany anontaniako izany. Misy manja marobe any Tarsisy sa tsy izay? Hein? Fa ny ao Ninive koa azonao amanjaina tsara. Sa tsy zay? Karakarao ilay ao Ninive. Karakarao tsara ilay ao Ninive. Fa tsy lany ny manja any Tarsisy. Hoy ilay lehilahin'Andriamanitra anankiray. Izaho zo manana voninkazo anankiray eny amin'ny tanako. Mandeha eny amin'ny arabe aho mahita karazana voninkazo maro. Tsy maintsy misy fotoana taitra ihany mahita an'ilay voninkazo eny amin'ny lalana. Hoy izy hoe, tazomiko foana any anaty. Taitra fa tazomiko foana any anaty, tsy avelako ity. Satria olona ianao, taitra ianao, fa ny Ninive tsy avelanao, Tarsisy avelao any. Maso mijery mitondra mody. Fa roahanao amin'ny anaran'i Jesosy. Nga ianao anjely? Tsongoy kely ny namanao, ataovy mafimafy. Raha vao tsy mitaraina izy dia anjely io. Tsongoy kely izy. Ao zay, ao. Olona izy sa anjely? Olona izy a! Dikan'izany rehefa mivoaka ny trano ianao mahita voninkazo ihany ianao any sa tsy zay? Mahita sa tsy mahita? Fa ao an-trano misy voninkazo anankiray tazominao fa ilay voninkazo hitanao Mety taitra ianao izay misy any an-trano any. Manjehana avy, andriana avy ianao raha lasa malala. Raha tianao ny lokony ilay voninkazo hitanao tany an-dalana, lokoy mitovy amin'iny ny ao an-trano. Dikan'izany ry voninkazo ao an-trano, aza manao voninkazo adaladala. Fa misy voninkazo maro hitan'ny Hianina eny an-dalana eny an. Allô? Ianao manko indraindray variana. Mety variana ianao indraindray. Dia adinonao ny manondraka rano voninkazo. Ianao nge auto manondraka, auto manondraka. Ianao ihany manondraka ny tenanao ao. Avereno hoe auto manondraka hoe. Ianao no mikarakara ny momba anao sy ny tenanao fa le rangaha vadinao izy amin'ny tsy hitanao any mahita karazam-boninkazo izy any. Any am-piasana misy voninkazo. Eny an-dalana misy voninkazo. Na tsy mihetsika amin'ny toerana eo izy, amin'ny telefaoniny ao misy voninkazo. Izany no mahatonga anazy tsatohanao indraindray hoe inona moa jerenao ato. Dia mahita karazam-boninkazo maro izy any. Tandremo sao variana any amin'ny voninkazon'i Tarsisy any izy. Fa ny voninkazo ao Ninive aoka ny robina sady hamelana tsara. Trerotreromina hoy izy ao a Ninive ao. Mazy angotingoty izy any Tarsisy any. Ranabavy malala, alamino tsara ny ao Ninive. Amen sa tsy amen? Afaka mitia tanana ve sa tsy afaka? Tsara ny Alléluia. Hafa ihany ny ato Ninive. Misy fidiram-bola ohatry ny mipoaka be zany any Tarsisy indraindray. Kanefa mampigadra. Mampigadra. Tongotra oilana ifariam-ponja. Tongotra oilana ety an-tranon'Andriamanitra. Tompo ô, arovy aho, satria fantatrao fa mampigadra ilay zavatra ataonao. Arovy aho Tompo ozy ny tongotrao ilany. Dia ilay ilany indray izany efa eo am-baravaran'ny fonja satria ilay zavatra ataonao tsinona. Ianao tsy tratra fotsiny dia ary ianao. Kanefa misy fipoahana be ilay izy. Misy fipoahana, misy vola be ho azonao ao ambadik'ilay izy. Aleo manana fo milamina aty Ninive. Toy izay higadra sa tsy higadra dia any any amin'ny fonjan'i Tarsisy ny hiafaranao. Tia anao Jesosy. Maninona ny zanak'Andriamanitra resy? Satria mandeha any amin'ny lalana tsy natao ho alehany izy. Ny namanao mety misy efa navita trano be, manana fiara sy ny tariny, fa nenina re izao, mpiray tanàna tany aloha, mpiara-mianatra tany aloha, tsy fantatro hoe mpifaninona ianareo. Hitanao hoe izy tsy mivavaka indray ny ambony fiainana, ianao manompo an'ny Tompo mifady hanina sy ny tariny, ohatrany mbola fanalavitra be nareo. Envie enao zany, te hiaina amle, te te hitovy aminy, non, tsy mitovy lalana. Minoa ianao rahalahy sy anabavy fa tsy manary anao Andriamanitra. Misy ny atao hoe hafainganam-pandeha avy amin'Andriamanitra. Accélération divine. VRC, Vitesse Rapide Céleste. Ianao ilay niandry an'Andriamanitra teto foana. Omen'Andriamanitra faingana mpandeha, boum dia misy zavatra miova ao. Izay miandry an'i Jehovah dia handroso hery kosa. Hielatra no hiakarany tahaka ny voromahery. Alléluia. Resy ny zanak'Andriamanitra satria mandeha ny amin'ny lalana falehan'izao tontolo izao. Dikan'izany ato an-tranon'Andriamanitra isika. Mandehana mahitsy tsara, mandehana milamina tsara, mandehana madio tsara, mandehana masina tsara.